Akasitrana itateraka indray isika rehetra izay mandray ty fandarana ity amin'ny fahita lavitra jerevanao io na anaty YouTube ianareo mirarisoa anareo ny tenanay avy aty amin'ny Bet 261 amin'ity androany ity ijery isika mikasika ny CAN 2022 amin'ny lalao izay ohatrehana anio alina sy rahampitso Mohamed Salah misy suspense be mikasika azy resaka Covid-19 ijendrany ihany koa ny Barcelone ireo vao any ivelany ny Loto ny PMU waratsika ataovy izany rehetrarehetra izany zay rehefatsika aloha ny Loto omaly talata tamin'ny fito arivo nahatsapahana ny 6 7 24 25 34 50 45 35 kosa dia ny 8 16 17 25 sy ny 27 raha ilainareo ny cagnotte ho an'ny 450 raha mahavaky ny 450 zany hoe mahita nitara marika efatra ianareo dia mahazo lela vola hatramin'ny 20 tapitrisa ariary torak'izay ihany koa ny 535 raha mahita nitara marika 10 amin'ny 10 amin'ny telopolo ianareo mahazo 50 716 660 ariary www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taizé. Samba teri. Mahazo, samba teri. Tsy tarehetra avy hatransika fa andao hitra ao amin'ny PMU programmatsika rapitso ao aparivasaina iady ny amboaran'ny longueur io ambony atelier mirety 524 metatra manana mpandray anjara 440 isika raha ny misity ianareo milalao de réunion 1 course 1 arahana amin'ny efatra lasaka 10 minitra tolakandro eto Madagasikara reto ary base 7 Baudouin 6 et Cafin Reverna Belle Chance Koussa 9 Robin 3 Bijan Arny 2 Franck Nivard ny outsider sanday zareo zany ny tondra ainga avao amin'ny fotoana io 4 Dionoyak 1 Doge Arsen 12 Mathieu Abrivard quel kosa amin'ny fanantenana ho an'ny 10 Blondin 5 Goupe Arny 8 Jean-François Sini Evenao anisan'ny dimy tonga voalohany eny amin'ny fiantsonana ny Kente Type reto fa reto mety handrafitra azy amin'izany ny 6 Erika Fin 14 Gabi Angelomini sy ny 7 Baudouin coup de cœur atsika dia ny numéro 14 reto ny Kente Type nampanantenana anareo ny 6 14 7 13 2 Lalao mamaimpona ny CAN miaraka amin'ny Bet 261 sy ny Canal Plus isaky ny manao abonnement Canal Plus dia mahazo arivo ariary ho an'ny Paris Foot eto amin'ny Bet 261 Paris izay azonao atao eny amin'ireo toeram-panjara Canal Plus folo manaraka ireto Tanamateur Front 1, Tanamateur Front 2, Score Ankorondrano, Analakely, Smart, M Express Malakambahiny, Shop RTL Ampitatafika, Shop RTL Itos, DMA Ambomanarina, ary eny amin'ny Pacom. Manatona avy hatrany ny hôtesse de vente ny Bet 261 rehefa tonga eny amin'ireo toeram-panjara voalaza ireo. Andeha arahana ny fitantenana sy ny fandresena ao anatin'ny CAN miaraka amin'ny Canal Plus sy ny Bet 261. Bet 261. Mahazo sambatry. Sambatry. Ny Bet 261 dia manolotra antsika ny CAN 2021 manomboka ny 7 janoary ka hatramin'ny 4 febroary 2022 milalova miaraka amin'ny sport ibet ny Bet 261 amin'ireo lalao rehetra mandritra ny CAN 2021 azadinona ary manomboka ny 7 volana janoary ka hatramin'ny 4 volana febroary 2022 ny CAN 2021 Bet 261 sambatry. Samba taizé. Samba teri. Mahazo, samba teri.
Idram-bavao resaka kanina isika reva aveo fa amizao fotoana izao ny mercato hivernal zany hoe fifindran'ny mpilalao any amin'ny club hafa anisany tena naharenesana resaka be tamin'ity herinandro ity ny fifanarana teo amin'ny Real de Madrid sy Kylian Mbappé lela vola hatramin'ny 50 millions d'euros zany hoe 25 millions net no raisiny Kylian Mbappé ao anatin'ny contrat atao io zay fantaro tsara fa amin'ny volana Janoavy zao dia tapitra ny contrat ni Kylian Mbappé sy ry zareo amin'ny PSG. Hatreto aloha dia mbola tsy vita ny signature fa resaka ihany saingy namoaka ny resaka io avokoa ireo mpanao gazety rehetra tany ivelany tany. Anisan'izany Bild, Canal Plus Sport, etsy koa Marca, maromaro mpanaramaso ireo mpanao gazety izay namoaka io sisondresaka io iandrasika zany hoe anahoana. Ankoatran'ny Kylian Mbappé, Pierre-Emerick Aubameyang tena natao ao anatin'ny latsakalina tanteraka mihitsy tsy naharenesana vaovao fa avy hatrany dia ny signature no hita rehefa nanao fifanarana izy tamin'ny FC Barcelone. I Pierre-Emerick Aubameyang 23 taona zany no numéro 9 vaovao ho an'ny ekipany Barcelone izay everina ho anisany ho ampiasainy zareo angalana ny koupeny Europa League amin'ity taona ity. Everton ihany koa dia nakany fan club paro mpanazatra Van de Beek ary anisan'izany ihany koa dia le Alia reo no anisany andafitra ny Everton. Fantanina petraka roan'ny CAN 2022 ilalove Mohamed Salah maro de maro ny resaka nandefa voan'ny Covid-19 i Mohamed Salah. Rapitso no tokony ilalao izy dia mbola endrasika izay suspense hoe anahoana marina satria hatreto moa zany dia iresaka Covid tsy mazava mihitsy raha ao Cameroun. Ndao are androany isika dia miatrika ny ilalaony Senegal sy Burkina Faso amin'ny folo oral. Afaka milalao ianareo izay anatin'ny site web manindry ny www.bet261.mg ao isika no mahita ny fomba fitombonany lela volanareo. Farapitso kosa iza no mety andresy ndao ary tolorina ianao ireto pronostic ireto. Raha manasadalina dia maka ny Cameroun mpampiatrano izahay na dia ekena za hoe manana défense tsara ihany ary zareo Egyptianina tsy sura loatra eto Mohamed Salah hoe ilalao. Ao amin'ny Coupe du Roi ny Espagne koa Real Sociedad ifandonan'ny Betis Sevilla maka ny Real Sociedad isika raha samy tavaboaka i Cameroun sy Real Sociedad manana cote hatramin'ny 4,59 fois ianareo izay lalao ny Sportbet mazahoary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Ny Lotobet dia sariana eo ambany fanarahamaso ary tsy maintsy misy ny police de jeu. Ireto ny police de jeu izay nanaramaso tamin'ity andro an'ity avy hatrany dia omena antsika ary ny voka-dalao. Voasarika atao anatin'ny 450 androany tamin'ny 120 orany 5 27 38 42 ireo tafiakatra kosa tamin'ny ray ora tolakandro 9 12 45 43 voatsapaka tamin'ny telo ora ny 16 18 24 15 ary ny amaranantsika ny 450 androany dia voasarika tamin'ny 10 ora nahitana ny 24 15 7 31 tsy adino koa ny mame anareo ny valiny 535 izay efa mitetina hatramin'ny 10 tapitisa mahery be izao irarina mba aza ilalao ny voasarika tamin'izany dia ny 10 27 12 31 23 zay no zavatra afaka nyresaresantsika fohifohy teto mikasika ny CAN, mikasika ny mercato, mikasika ny Ligue des Champions izay afaka roa herinandro eo dia hiatrika antsika ny Ligue des Champions endrasany maro dia maro tsisy ohatra zany ny lalaoan'ny PSG sy Real de Madrid anahoana izy tao hojerentsika eto aorinao ny dossier mikasika ny Messi fa zao aloha fampatsiahivana kely ho an'ny lalao iarana amin'ny Canal Plus Madagascar ianareo rehetra izay manao réabonnement ho ho amin'ny chaîne ny Canal Plus dia mahazo milalao maimaipona ianareo amin'ny Bet261 izay no ela ry zareo mirary ianareo mba nanataka riva mafinaritra izay amin'ny manaraka indray.